Salama daholo e! Mitohy ihany ny famakafakana ataoko isaky ny fivoatran'ny zava-misy any Madagasikara. Zava-misy any Madagasikara moa zany dia tsisy afa-tsy ny fitakiana ny fialan'i Rajoelina. Fialan'i Rajoelina no tadiavina eto. Hafa taloha ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe tabou, ohatran'ny hoe fady zany miteny hoe mangataka fialan'i Rajoelina. Fa hoe fitakiana ny jiro sy rano, fitakiana ny zo fototra, fitakiana ny inona moa zany ny ara-tsosialy fa zao tsisy azo ahodikodina amin'izany intsony ny resaka. Fa dia mitaky ny fialan'i Rajoelina. Satria ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe fady na hoe tabou moa zany le hoe hoe fanonganam-panjakana na mitaky ny fialan'i Rajoelina. Ah reo olo reo mody mody mangataka jiro sy rano angatahany nefa misy vahaolana fa tsy zany mihitsy fa misy ambadika politika zao sy zao. Tsisy azo pepola amin'izany. Tsisy azo pepola amin'izany tsika. Fa dia mazava hoe hanongana ny an'i Rajoelina, zay ny tanjona. Ny fialany. Ah, ohatran'ny hoe mampatahotra be miteny hoe hanongana na hoe mitaky ny fialan'i Rajoelina zany an. Eh, inona moa zany? Ny olona rehefa mitaky fialana dia mitaky fialana fa tsisy ahodikodina ah, resaka ah, olana ara-tsosialy mantsy io. Jereo ny any France, Edouard Philippe omaly niteny hoe Mitaky ny fialan'i Macron. Mazava. Nefa Edouard Philippe olona macroniste, Macron nametraka azy premier ministre tamin'ny tamin'ny androny an, de rehefa tsy mamely elah, rehefa jerena ny anatin'ny anatin'ny firy volana premier ministre firy ny miditra mivoaka miditra mivoaka mi-demissionne, de dikan'izany dikan'izany mazava be ny frantsay fa tokony hiala Macron, mangataka élection anticipée. Tsy tapitra akory ny mandat Macron. Ohatr'izay koa ny Madagascar hoe hoe rehefa hita fa tena feno grevy eran'i Madagascar hatramin'ny mpitsara, hatramin'ny mpianatra médecine, hatramin'ny mpiambina ny fonja, hatramin'ny syndicat, hatramin'ny mpampianatra, hatramin'ny fonctionnaire, hatramin'ny mpiandry rehetra rehetra dia inona zavatra tena ka tsy fialana Rajoelina. Inona ny ataony eo? Hanova hanova gouvernemanta. Fa ny zavatra tiako resahana aminareo zany de hoe nahomby dia nahomby ny tolona. Matoa tonga amin'izao tanjona izao a, de tena tokony tohizana hatramin'ny farany, tsy hamelana mihitsy io. Io bandy voyou, io mpandainga io, olona mpangalatra io, io arrogant io. Satria zao lasa nifindra any Iavoloha hono lery. Ah, zany hoe ah, mitsaoka izy zany, mitsaoka zany mi se replier anatina bunker zany izy any. Mitsaoka any Iavoloha izy zany an, satria matahotra izy zany, matahotra ny ainy izy raha any Ambatobe. De eh, nisoloany zandary ny 80% ny mpiambina ao. Tsy matoky n'iza n'iza intsony izy, dia ny gendarme angamba no natokisana dia 80%, izany hoe gendarme tena atokisan'ny ao zany no natao mpiambina any. Dia avy eo ny mpiasa trano ny Iavoloha tsy avela lery mody nefa olona manana vady aman-janany. Izany hoe zany dia tena hoe paranoiaque tanteraka zany izy sa pipi à culotte zany Andry Rajoelina amin'izao. Izy mi-paraître pipi à culotte amin'izao. Ah, tsy atokisany intsony le inona moa zany le le mpiambina azy retraretra. De ankoatran'izay mipipiako loatra zay, nafantarina fa tsy voatazony intsony le toerana sy mipipiako loatra izy, miparareta izy, mivalana, mangery Andry Rajoelina amin'izao an. De anangana governa gouvernement vaovao ny takaka. Anangana gouvernement vaovao ny takaka de tonga de maramila sy zandary ny ny fidiny voalohany. Fidio aloha maramila gendarme, zay vao handinika hoe iza amizay moa zany ny avy eo. Fa voalohany aloha zany maramila gendarme, hiaro ny vodiny io. Hiaro ny vodiny io. De maramila gendarme, eo zao mipetraka eo anankiefatra iny zany ny premier ministre, premier ministre atao maramila. Zany hoe zany an, efa karazana directoire militaire zany an, na ohatran'ny any Birmanie, junte militaire no mitondra. Ein de asehony eo mihitsy le izy, asehony marangaranga mihitsy le le akanjo be dia be any reny hoe izy mantsy miaramila, nefa reo miaramila inona moa zany alain'ireo an, iza raha tsy inona moa zany iza mbola korapaka izy zany mbola mangery izy ao an-tranony ao. Ein! De jereo le mbola nanao mise en scène ihany tamin'ny fa fanolorana ny ministra vaovao de asaina mijoro le le filohan'ny bahoaka. I Andry Rajoelina tena faible zany bandy zany, tena faible. Dessin animé. An! Dia lasa mijoro eo. Dia asiana lamozika hoe Monsieur le président de la république, ataony président de la république. Tena marina amintsika zany izy, te hiteny amintsika hoe mbola izy ny président. Dia ao le miaramila manao jery atrika dia miditra avy any. Inona zao ny dikan'iny? Ridicule. Bado zany bado zany e. Bado hanao scénario any. Izy zao manao an'ilay scénario ireny hoe asiana asianareo an'izao an, dia mody miditra avy ery aho zany. Dia asianareo an'izao dia lamozika. Dia mipetraka izy akaikin'ilay miaramila flandahy ireny zany izy anankiefatra eo mipetraka eo. Dia tsy tsy zavatra telo akory no mipetraka eo fa miandry tenenina hoe hoe mangataka ny président dia mitsangana. Zany hoe mipetraka Firy? 17 secondes zany izy a, de avy eo mitsangana andeha hikabary satria te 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 hi-geste zany izy a, te hampiseho amintsika zany hoe mbola izy no l'homme fort du du pays, hoy izy le président de la république a, de avy eo a ny jeneraly eo manodidina anazy eo de izy zany le homme fort, nefa ny ny vodiny mihidy ohatr'izao amin'ireny fotoana ireny. Bon, tsok, tsok any divay aloha, tsok, za vakansiko, tsok ny toaka. Ah, de zany hoe zany ah, efa miparaître zany izy ah, efa tsy zatra azo atao zany fa de efa mitsoaka any amin'ny palais any an. De inona amizay ny zavatra azo ambara? Zavatra azo ambara dia le praiminisitra vaovao praiminisitra vaovao nampidiriny zany an, izy miseho hoe ah alefaso aty daholo ny CV. Dinihiko tsara ny CV a, iza ny hiditra anaty gouvernement tout et tout, nefa ny premier ministre, premier ministre efa efa inona moa zany efa premier ministre efa maloto nampidirina eo ary tsy avy amin'ny Gen Z, Gen Z reny na avy amin'ny fanoherana na avy aiza na avy aiza fa olona avy amin'ny zalahana any. Tonga dia vao miditra dia efa voaporofon'ny olona hoe io ange le bandy bado be tany Fianarantsoa e! Io bandy Rasambozafy io an, bado be zany io bandy io e! Bandy be ary DJ. Jereo nareo zany zany le le mba hi-geste zany anaova gouvernement hanao zavatra goavana be nefa nefa olona olona DJ. Inona ny sady sady zay no no vendrapla. Aleo tsy asiana teny ratsy fa atao ajanona eto amin'ny vendrapla. Nefa zao hoe vendrapolo zao tena mety amin'iny zao no tokony ho izy fa tsy avelanareo aho miteny ratsy. De mba ny DJ zany, ny président zany DJ, ny prime ministre zany DJ. De inona moa zany le le eritreretin'i Andry Rajoelina atao amin'ilay fitondrana? Fitondrana inona? Ah, DJ le ambany, DJ tany Fianarantsoa, any Fianarantsoa mahafantatra azy daholo satria mpi-organiser bal ary niaraka nikosoka tamin'i Andry Rajoelina. De ny miaramila amizay niteny hoe io bandy io nge ka tsy tsy inona moa zany tsy manana diplôme afahany ma miaramila sy général anazy akory e fa ny inona moa zany ny bourse ny semipi ony an no nalain'ny zareo satria ny dadany général ao amin'ny tafika ao zany de mahitahita de nangalariny zalahy zany le bourse nandefasana azy tany Algérie telo lahy zalahy tany de niverina avy any de tsy haiko hoe mila délai mila ina fa le détail zany tadiaviko teo fa tsy hitako fa tsy important amintsika koa ny hanazava détail amin'ny maramila fa en tout cas tsy tokony tafiditra officier iny bandy iny tsy tokony tafiditra officier fa tsindry avy any ambony fotsiny zany nampidirana azy tao De akoatrany tsy tokony tafiditra officier tsy hanana le grade io tsy valide akory io a fa ny maramila mahafantatra azy de niteny daholo hoe bandy bado be tsy ampy solaitra io bandy io de mitovy amin'ny Andry Rajoelina ihany samy bado zany mitondra antsika amin'izao fotoana izao samy bado samy DJ ah ka eritreritra ininona inareo le mbola manohana eritreritra n'inona ampandroso amin'inona DJ sady tsy mahay n'ininona ny premier ministre mitovy amin'ny président ihany Dia sady zay efa fantatra fa olona mpanao risoriso, eh, samy mpisosy samy mpangalatra teo, zanaka mpanongana fanjaka mpanongam-panjakana, manongana manjaka manongam-panjakana ny dadany a, dia risoriso nidirany tao amin'ny akademia miaramila, dia tsy zavatra hainy koa tao fa dia zao izy ampidirina premier ministre, zany hoe gouvernement vongandity zany ny zava-misy amintsika eo. Dia Andry Rajoelina zany ny eritreritra ahazo crédibilité, ahazo zavatra hoe vaovao ty a, milay be ty, milay be nefa vao mivoaka tonga dia tenenin'ny olona hoe tsy fotoporina gouvernement io. Ah, dia inona koa? Filoha Macron. Dia raha ohatra zany fahitako anazy a, le le izy tsy miala io a, fahitako azy mety miandry ny top avy any amin'ny la France. Satria la France nametraka anazy teo a, Macron nametraka anazy teo nefany Macron koa Dans la merde amizao fotoana izao, tsy hana fotoana handinihana ny cas-ny iza moa i. I Rajoelina mihitsy izy il est il est lui même dans la merde. Aiza ny fotoana ahafahan'i Macron hieritreritra an'izany? Fa ny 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 Rajoelina zany aloha dia mitady issue de secours hoe ahoana la France je suis dans la merde je fais quoi inona moa zany? Organisez vous ma sortie hitsoaka aiza hijanona ve sa ahoana? La France tsy manana valy amin'izany satria na la France ara korontana ambony ambany. Miditra praiminisitra anankiray ny démissionne, miditra praiminisitra anankiray ny démissionne dia zao nangatahan'olona ny démission Macron. Ka raha ny vodin'i Macron ara inona moa zany ny voadaka dia dia hialana fotoana hiasana aloha amin'izay Andry Rajoelina izy. Dia manahana ao. Ka ny eritreritry Andry Rajoelina zany dia hoe atao governemanta inona moa zany fanjakana maramila io Madagascar io amin'izao. Ny nanaovana ny fanjakana maramila tsy hoe amizay mandroso Madagascar e, fa hitsinjovany vodiny hitsinjovany vodiny lery a, nefa lery tsy tafapetraka ao, tsy tafapetraka ao tsony io. Jereo ny grevy any Canada, any Etats Unis, any Belgique, any Allemagne, retraretra. Dia avy eo ny olona aty andafy, ny avocat efa mananga-peo, ny ONU, ny Pape, ny Tsisy tsy miteny hoe mpamono olona Andry Rajoelina, tsisy miteny hoe ajanony ny herisetra, tsisy miteny hoe, tsisy tsy miteny hoe ohatra tsy alehany, il n'est même pas capable de résoudre le problème de l'eau et de l'électricité. Ah, zany hoe, zany hoe président tsisy lavana, tsisy fotony an, de tsy mety hiala, zay ny image ny eran-tany amizao, sady tsy vitan'ny tsy mety hiala fa mamono olona. Hitazomana an'io toerana io, hitazomana io vodiny io an, de répression maramila, répression maramila, zay ny ataony eo, fa za mahita hoe ireo zandary sy miaramila ireo ve de hijanona aminazy eo koa e, ah, tsy maintsy ireo ihany ny hamely anazy ny farany. De inona koa? Ein, zany zany ny inona moa zany hanangana gouvernement mba hampi-calmer an'le olona amin'ny eny ambany tanàna fa aa vao avoaka le gouvernement de gouvernement manimaniny koa. Ampiantso ny olona, antsoina daholo ireo rehetra avy ity avy ity a, de tsy mety ny olona tsisy te hiresaka amin'lah intsony. Fa inona tokoa moa no idiran'ireto mpivavaka ireto resaka amin'i Rajoelina e? Ireto ffkm ireto ohatran'ny masosopory anah an! Tsy hita mihitsy izay ilana an-drahalahy ny fotoana ilana an-drahalahy hoe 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 nangaty tamin'ny fifidianana hoe tena aleo rangahy table ronde zao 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 ny ffkm ray aman-dreny am-panahy. Tsy hita mihitsy izay adin'ilay ffkm. Dia izao indray efa hoe tsy azo misy miresaka amin'i Rajoelina intsony fa mila izy miala. Dia ry Tabory indray mandeha any amin'ny Mahavoloha any andeha hivavaka hiara-kivavaka amin'i Rajoelina. Za aloha tena za ry reto tena za lazaina reo devoly fa raha reto mpitady fivavahana reto tsy hitako mihitsy tsisy fotony tsy hitako mihitsy ilana anazy de misy ity le pasteur milaza hoe raha io ombinao aloha mihinana bozaka de esorina ny ombinao makasy makao miseho be tembabo be miseho miresaka be nefa io tavany ihany no no milingilingy voalohany andeha resaka amin'ny Andry Rajoelina ary misy problème Andry Rajoelina inona ny resahan'lah amin'ny Andry Rajoelina elah nga zenzen Elah nga antoko politique sa elah nga mpanohitra sa inona elah no hilingilingy any? De ampiason'izany miverina avy any reny reny tavan'ny mpivavaka reny mitondra fivavahana reny tsy manao tatitra hoe inona ny resahan-dry Tabory tany. Milingilingy foana ireo mpivavaka ireo amin'ny raharaham-pirenena fa tsy hita izay lalan-dry zareo, tsy hita tsy hitako izay lalan'ireo. Tsy tokony hiditra raha za le bandy zenzen nareo a, ze zenzen zenz no niaritra lacrymogène sy nanao fomba rehetraretra mampikorapaka an'i Andry Rajoelina io de izay ve ma ino moa zany manao ze ze mety sy mijaly amle izy de ire mpitondra fahavalo iny indray milangilangy lingilingy pory any aleo atao teny ratsy izy fa ohatrany tsy matsiro ohatrany tsy tsy c'est pas percutant c'est pas percutant ka tu n'as pas un petit piment voilà vous voyez hein C'est un peu zay le izy, le reo le ffkm mivavaka hoe fahavalo reo rangah atao fa daboy ihany le le hijana sy sy sisa sady tsy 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 hanao inona tsy hanao inona Jesosy lesany torio baiboly lesany torio fa fa aza aza milingilingy am zavatra tsy tsy tokony hidirana lesany na lesany mahavita de asaivo miala Andry Rajoelina fa rehefa tsy mahavita lesany de aza miditra ao. Mitohy ny tolona, tohizo ny tolona hatramin'ny farany an, fa Rajoel efa efa misitrika. Hitanao le alika le alika le le enjehin'ny olona ireny an, efa misitrika. Ary tandremo fa manaikitra be ny alika rehefa tena acculé an, efa tsy afaka mihetsika iny. Le alika aah! Zay raha ny Rajoel io. Ah, de tohizo hatramin'ny farany, poreto hatramin'ny farany. Fa ohatran'ny alika misitrika anaty terrier izy eo, any efa miprapaka tsy mahatoky n'iza n'iza, sady iny koa moa mi-paranoiaque rahateo, sady rainitetaka. Dia zao zany avy loha any izy misitrika. Tohizo ny tolona e, hatramin'ny farany hatramin'ny farany. Sûr.